Jesosy ka natonga azy tonga tamin'ny voninahitra voalohany indrindra dia ndeha tombotsika ny amin'ny natongavany tetỳ tany voalohany nanana antony ny velomana sy nahafatesana izy ahoana tsara zavady nanana antony na velomana sy nahafatesana izy Jesosy tonga fotsiny tetỳ tany tonga tetỳ izy mba hanao sitrapon'Andriamanitra ny Hebreo 10 hoe tsy fanatitra ozy izy misitraka ao ka indrozy izy rehefa niditra ao amin'izao fiainan'izao izy dia izay tena namboarinao ity tonga anao sitraponao Andriamanitra zany hoe tonga tetỳ tany tsy osy nampitafian'Andriamanitra vatana izy tonga tetỳ mba haninona anao sitrapon'Andriamanitra anao sitrapon'Andriamanitra nanantony havelomana izy tamin'ny fotoana izy tetavin'olona samborina aronjona azera anaty atsana satria fantany fa mbola tsy tonga ny fotoanany dia namakivaky teo avoan'ny olona izy atsisy navita nikitika azy fa tamin'ny fotoana amin'izay rehefa ho samborina izy ary fantany fa tonga ny fotoana dia zao lazainy tamin'ny mpianatra zao no antony natongavany zanak'olona anolotra ny ainy mba hisolony maro dika izay fantany antony natongavany le antony havelomany sy ny antony hafatesany amin'ny fotoana tsy manana antony hafatesany ianao dia atahotra fa hafatesany amin'ny fotoana tsy manana antony havelomany ianao dia andandany andro amin'tsisy dikany raha sendra tsy fantatrao mamela meanao anankiray zay iombona atsika rehetra menao avy ianao azafady isika rehetra zao raha novonjen'Andriamanitra nalainy tany fanjakany maizina ary nafily ny fanjakany mazava navotany tamin'ny fahotana teny tanany satana ary naperaka ao tanan'Andriamanitra tanakavana miaraka amin'ny Jesosy Kristy any an-danitra tonga zanak'Andriamanitra halleloia amin'ny fanjakany mazava napetrany atytsika efa sy tonga dia nakariny voavovonjy mbola najanona eto inona ny antony mba ho fampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fomba ahoana mba ho amin'ny alalako sy amin'ny alalanao no hitahina ny ankohonana rehetra sy ny firenena rehetra mba hakalazana an'Andriamanitra raha fitenina dia tsotra ny antony havelomantsika sy ny hafatesantsika eo fitahina ho an'ny olona inona zafady ho fitahina ho an'ny olona mety tsy manam-bola be ho zaraina ianao fa mba manana kely afaka omeny mety tsy nianatra zavatra be da be ianao fa manana tenin'Andriamanitra zay faendren'Andriamanitra sady fisainan'Andriamanitra ary ampiatafitany olona azonao ho zaraina amin'ny olona mba ianao avy ianao azafady manana ny fanan'Andriamanitra isika manana ny herin'Andriamanitra isika manana ny tenin'Andriamanitra isika manana ny anaran'i Jesosy isika manana ny rahan'i Jesosy isika manana fahasoavana isika zay tena ilain'ny olona rehetra atonga ny fiainan'ny olona rehetra iova sy etsara za sy anao dia fitahina ho an'ny olona ahoana zavady raha azonao zany zavatra zany dia iova ho azy ny fomba hitondranao teny ohatra raha tonga saina ianao fa fitahina ho any ao an-trano ianao na dia mana fotoana aza ny teny sy ny ataondrareo ao an-trano dia misafidy ianao andefitra ary tsy amalasy sady soltezy satria tsy zareo ny fitahina ho anao fa ianao ny fitahina ho an-jareo ka sy ianao ny andeha hilongolongo aminy na dia milongolongo azy zareo satria ianao raha tonga ao sy ajanonao sy mipetraka ao tsy hitady fitahina ho amin'izareo fa ianao ny fitahina mba ho andry zareo ary na dia manao tsiritsirina ny fivavahanao azy ny sasany ao an-trano tsy tokony atesitanao zany satria raha esorina ao anatin'ny sakafo ny sira dia mivadika amatsaso ny ambony rehetrarehetra noho ianao mahatonga an'zareo mihinan-kanina noho ianao zay ampiasain'Andriamanitra ao noho ianao zay mivavaka ho an'zareo noho izany nahoana moa ianao tsy maintsy hitsoka hiala ao an-trano tsy rarany ao an-trano sy namana sy namana tenelo akaikinao fitahina ho an'ny ao an-trano ianao zany antsika landeha volo fanahy hosorena amin'ny olona mba hialantsika aman'olona ka tonga antsika tsy hahatanteraka ny mission atsika mahasosotra anao toeram-piasana anankiray rehefa ao misy tian'Andriamanitra ho vonjeo mety le patron ao mety le directeur ao mety le chef ao mety le mpiara-miasa aminao ao mety le olo mba fifaizanao mety tsy mbola fantatra izy fa Andriamanitra mahatonga metraka anao ao na tonga ny demandinao ny valsy na tonga anao mbola tafajanona na dia misy compression anampiasa azy mbola ao ianao misy mission anao ao tsy haiko nazonao ndraisahako na tsisy fa misy taona mety sorena amin'zareo tozy dia volo miala amin'izay satria ianao sy tonga saina fa sao anao mba hikarama fa ao ianao mba ho fitahina ho an'io telekonao misy antony havelomanao fa tsy resaka mitady vola fotsiny teresaka ty
any ampianarana azy mety mahita tanora ianao zay tovavy kely tsara tarena tovolahy kely mahafinaritra kely maditra fa inafokasigara misorotoka fampitaona fotsiny betabe ny tanora zao zay mivalina azy sady simba tsy satria te hivalina fa atao amina mandratsy fa ninana amin'ny lamaody sy ny Facebook sy ny namany dia ny moa satria moa anao mpivavaka be dia tsy te hifandray amin'izanizy miaraka amin'ny testamenta vaovao mangamanga kely any aposinao dia rehefa récréation anao dia makaina asy te hifangarona amin'izana amin'iza tozy ny olo ahoana pastera bea jesosy hoe ianao za mifanenjehany zany ianao tsara matoa anao mianatra ao fitahina ho andry zareo ianao possible mihitsy le olona tokony ho tahinao no makana anao satria tsy tiany devoly anao anovany olona io zasy anao mila miara tonga saina fa niratra anao tsy important no ianao fitahina ho any hafa satria mety maratra ianao fa raha toka niratrako sy niratra anao no aindraindra atsika dia mivadika ozona ho an'ny olona isika raha tokony ho fitahina ho an'ny olona satria même na dia ty am-piangonana aza lasa miovitsika adintsika ny atony fisitsika manana talenta ianao manana fahaizana ianao manana vola ianao manana zavatra maro ianao fa satria anao tady eritreritra fa tsy ianao dia tsy teo fitahinana ho an'izy ao an'izy Tu poses ta main